Samy manao izay ho afany kosa ireo kandida eto an-drenivohitra mandresy lahatra ny mpifidy anatin'ny fifidianana ben'ny tanàna izay hotanterahana amin'ny faha-31 ny volana jolay ho avy izao araka ny efa nambara teo. Ato anatin'ity vaovaon'ny fampielezan-kevitra ity ary no hitondrana antsika ny akon'ny fampielezan-kevitra ho an'ny kandida Lalao Ravalomanana, eo ihany koa Andriamatoa Hasina Rakotoaritsifa, Rajerison Nicole Veronique, Andranaivo. Arahantsika ny akon'ireo. Teny Androhibe no nihaonan'ny kandida laharana fahavalo, Hasina Rakotoaritsifa avy amin'ny Mamimi, amin'ny fifidianana izay ben'ny tanànan'Antananarivo Renivohitra sy ny ekipany, tamin'ireo mpianatra miisa 100, izay notoloran'izy ireo cours maimaimpoana mba ho fanampiana azy ireo amin'ny fanomanana ny fiatrehana ny fanadinana CEPE. Nisaotra sy nankasitraka ity kandida laharana fahavalo ity moa ireo ray aman-dreny satria dia miantraika mivantana any an-tokantranon'izy ireo ny fanampiana izay nataon'ny kandida Hasina Rakotoaritsifa. Finaritra anay le fa amle cours amle ankizy nanala CP amle gratuit zay ezaka ny hanohana anazy zay mba ho tafita. Za aloha dia tena nankasitraka satria nahazo fahafaham-po tokoa le zanako hoe hanao CP izy dia mba izy zany nahazo fahalalam-po tsara mihitsy izy, nankasitraka tsara mihitsy zany izay ray aman-dreny no nisian'le cours d'appui tato dia manatitra fisaorana ho an'azy mba ho tonga amin'ny tanjona iriny izy. Nambaran'ity kandida ity fa 12 taona niainana tao anatin'ny asa sosialy ny tenany ary tokantrano an'arivony no efa nisitraka izany. Fantany tsara ny tena maharary ny vahoaka ka ho ataony laharam-pahamehana ny sosialim-bahoaka rehefa tonga eo amin'ny toeran'ny ben'ny tanàna ny tenany. Marihana fa fikambanana miisa 11 no efa nanao fanambarana ampahibemaso eny amin'ny Radama Hotel fa manohana an'i Hasina Rakotoaritsifa, kandida laharana fahavalo, izay ahitana ny Atafa, FTB, Zone, Fiami, MPM ary RCM izay fikambanana zokiolona, tanora, mpanao fanatanjahantena, mpivarotra, mpiasa amin'ny orinasa afakaba ary tsy an'asa. Nambarany fa hametraka an'Antananarivo amin'ny toerana sahaza azy ny tenany rehefa voafidy Malagasy Soamatsara miray ho sy ben'ny tanàna. mifankatia, zay no atao hoe ma mi mi.